Arabaintsika rehetra tratran'izao volana jona zao raha iverenana ny volana Mey ny horonan-tsary mihetsika dia nisy ny festival de Cannes isan'ny mampalaza an'izany volana Mey zany raha eo amin'ny tontolon'ny horonan-tsary mihetsika maneran-tany mihitsy satria dia mitodika any Cannes avokoa ny masony rehetra rehefa mason'ny mpakafy sary mihetsika zany bling bling people tsy izay ihany nefa fa horonan-tsary mihetsika ny tena omena vahana ao anatin'izay festival de Cannes izay hijery festival de Cannes 17 tsika fa ihany koa iresaka sika rehefa avy eo iresaka be mihitsy momba ny horonan-tsary mihetsika misy tetikasa vaovao be ho resahan'ny vahintsika fa andao aloha sady hodikodina kely hijery vaovao zay dia sady hijery an'ireto sary fampiratiana atao amin'ny Izard Galerie Ampasan'ny Maroe izay hanasana anao tonga avy mijery ny kanto metsika vahana ny kanto aza misaraka amin'ny fandaharana. Rehefa avy nijery exposition rentsika dia mbola atao amin'ny Izard Galerie aty Ampasan'ny Maroe misy atsika eo amina fikambanana anankiray izay atsika ao anatin'ny tontolon'ny horonan-tsary mihetsika fikambanana association Ariar izay ilay ho resahantsika atao amin'ny Galerie Izard Galerie Ampasan'ny Maroe ny fotoana taminazy ireo satria dia olona maromaro ny eo anantsika amin'ity androany ity maromaro ifandimbidimby ao anatin'izay fandaharana izay isika izy ireo amin'ity fotoana ity andao aloha anatona azy tsika anatona. Salama. Salama. Mystique atao amin'ny association Ariar. Misaotra betsaka namaly ny fanasana atao anatin'ny clapboard misaotra betsaka ihany koa na amin'ny fotoananay aty amin'ny Izard Galerie mahita kanto be dia be izay manodidina mba mivoaboaka kely misaotra betsaka anareo tamin'ny fanasana misaotra betsaka ny fanasitsika misaotra anao tonga eto amin'ny fandaharana clapboard dia miarabanao ihany koa. Miarabanao Israel dia miaraban'ny mijery rehetrarehetra dia misaotra anareo koa nanaiky andray anay amin'izao fandaharana izao. Association Ariar mba tantarao aminay momba n'io association io inona marina ilay fikambanana? Atao hoe fikambanana ohatran'ny hoe teny officiel be fa finamanana ny tena izy satria mpinamana daholo izay efa mifaneraserana nandritra ny taona maro no namorona azy dia ilay izy revirevy ny atombohany hoe rovintsika vao hanao zavatra mitambatra daholo satria efa be dia be ny sehatra samy niasana sy ny valaparana hatramin'izay dia izao tapa-kevitra hoe mila manorina zavatra ngezabe iarahana fa raha misaraka foana dia manjary potipotika ny vita. Izy nareo ilay mpinaman'ireo dia inona ilay tena ao anatin'izay le revy inona ilay izy raha ohatra tena ataontsika direct tsy asiantsika sary tena? Mpanatotosa sary mihetsika ny 80 isan-jato ao anatin'ny fikambanana fa misy artista amina sehatra hafa koa mpanao sary mpiangaly poésie mpanao mozika mpandihy dia mbola manantena koa izay hoe misy namana hafa ameno isanay mba misy équilibre misokatra mihitsy varavarana fa inona ilay famifepetra raha izay? mila olona mahay miara-miaina ohatran'ny rehetra ihany dia mila olona mitady ny atao hoe kanto mitady ny hoe ohatry ny ahoana ny atao hoe kalitaona zavatra fa tsy karazana olona hoe tsy mainka ny alaza zany zahay fa te hametraka hoe misy zavatra milay be azo atao eto an-tanàna dia hatreto efa manomboka mandeha ny processus iny anie mba hitohy hatrany fa efa manana izany hoe efa misy rafitra mijoro tsara mihitsy moa ny association Ariar aiza ny birao aiza no fionana raha hoe misy izay fionana izay? Manana QG zay sady siège-nay ary amin'ny 67 hectares nord-est dia efa nahazo récépissé amin'ny fikambanana mijoro ara-panjakana azy association Ariar. Efa maro koa ny mpikambana ao anatiny olona 3 ao anatin'ny birao no miresaka taratasy administrative ny président ny secrétaire général dia ny trésorier fa amin'ny mampinamana azy moa izany dia iaraha manapaka daholo ny rehetra fa après resaka sonisy resaka fionana aman'olona sisa no averika an'ilay fiteny fikambanana hoe arenao hoe mazevatra be inona tena tanjon'ilay fikambanana efa natsiditsidika eo an'ilay izy fa
tena tanjona amin'ny vatany io fikambanana io zany. Ny antom-pisiny ihany koa raha zay no mahatsapa tena amin'ny mampisehatra ao anatin'ny kanto azy, mahatsapa tena fa somary ataontsika hoe exploité ihany ny mpisehatra ao anatin'io domaine io fa ihany koa ho an'ireo vao misandratra tsy mahalala hoe aiza ho aiza ny lalana tokony andehanana dia ny fanampiana ho lasa tanjaka ho force anankiray afaka miara-miady zany no tena nananganana an'ilay izy, ahafahana manangana zava-dehibe anankiray hita maso sy azo tsapahin-tanana koa. Anisan'ny nanosika anay zao hoe tsy fantatra eto Madagasikara satria mety hoe any amin'ny fahefa-mividy ny resaka serasera sy ny fanampariahana ohatra mety tsy mampandeha ny asa sary ataonay ohatra. Ny film efa notontosaina tato anatin'ny ny mpikamban'ny association, ny ino moa izy teo, ny création ataon'ny mpiangaly domaine sasany, ny mpanao poésie, ny mpiangaly mozika sy ny sisa dia mila avoaka eny amin'ny fiarahamonina amin'izay fa manana tanjona kosa nefa hoe zavatra misy kalitao misy norme azo trandrahana tsara, azo arahana tsara mba ho lasa fanabeazana amina resaka kalitao koa ilay izy ho an'ny mpanjifa fa tsy hoe rehefa vokatra dia atao matraka azy fotsiny dia tonga dia mipaso ho azy ilay izy. Izay anisany. Mbola tsaingohako kely fotsiny nisy teninao teo napiditra resaka hoe miara-miady, resaka ady. Misy ady ataon'ilay association? Misy ady mihitsy satria eto Madagasikara mbola resaka fahefa-mividy foana, be dia be ny bandikely sy ny sipakely manana nofinofy revirevy be te ho an'ny Hollywood, te ho any amin'ny festival de Cannes, te ho any amin'ny festival d'Angoulême. Malaza eo ihany fa mila ampahafantarina koa ny tanintsika hoe misy zavatra amin'ilay eto fa le fahefana sy le canal atongavana any tsy hita mihitsy dia mba rehefa tafiaraka zany ny olona mitovy revirevy dia misokatra kokoa ny lalana sy afaka mifanampy mifanome an'ilay herin'ny teneniko izay ady le izy satria eto amintsika azo tenenina hoe ny fitondrana tsy dia vaindohan-draharahan zareo zany hoe mahatafita amin'ny resaka kolontsaina sy resaka artistika zany dia zany hoe ny tena zany no mila mitroatra ao anatin'ilay izy dia mba ahafahana manokatra ny saina koa ho an'ny mpitondra izay hitondra any aoriana hoe ny kolontsaina sy ny resaka kanto ange afaka ampivelarana na amin'ny resaka ekonomia na amin'ny resaka maha-olona manokana. Hijery vidéo sika tokony mahazatra araka ny lazain'ny mistika teo hoe 800,000 mpikambana ao anatin'ny ariara dia isan'ny hoe manatotosa miaina ao anatin'ny fanatotosana horonan-tsary mihetsika sy ny asta raha zay no ahitsio raha diso fa mialohan'izay fantaniako farany ity aminao zany rehefa tafaraka ianareo ny activité na hoe inona ny ataonareo anatin'io association mijery film, manao critique film? Anisany zany be dia be vitsivitsy ny activité ny lehibe indrindra dia ny kolontsaina festival anaty elakelan-trano festival ataonay any anaty quartier misy elakelan-trano izay mihitsy ny anarany mba ahafahana mampivoatra ny kolontsaina sy ny talenta misy ihany koa dia misy koa ny éducation à l'image atao any amina sekoly ho an'ny tanora kely mirevirevy an'izany koa hoe mba te ho lasa mpanao sarimihetsika lehibe rehefa indray androany dia ao anatiny koa zay nefa manao atelier zay manana talenta amina sehatra anankiray dia mizara manao atelier, misy an'ilay hoe atelier manao sarimihetsika dia ho avy koa ny projet manaraka misy resaka coécriture amin'ny resaka poésie sy ny raiky izay fa ny discipline hafa koa efa manomboka manao projet miaraka izao fa ny raiky aloha zany izao no tena efa en marche dia izy aloha izao no resahana. Ok, ho resahantsika izay raika izay rehefa avy eo fa mankasitraka fenao ny mystique misaotra anao nandray teto amin'ny Claport ya mbola mijanona miaraka amin'ny association ariara ihany tsika rehefa avy eo fa andao aloha hijery vokatra na asa tanana nataon'ny mpikambana tao aminatin'izay association ariara izay.
raha mihinana handramy matetika sika dia ho salama satria mitondra otrikaina ho an'ny vatantsika ny trondro. Allez, mon mamie! Tila semety. Inona manina amin'izany? Nanarako ratory sansolertina Jimmy. Nanarale jantery ratory zany todin'olona fa sosialakay. Tena nobonobonay efa tsamotsamo azy koa tena tafavoaka mihitsy ny tena tiana. Sleeping Pop avy ao amin'ny association Ariary indray miaraka amintsika mitohy foana ny resaka vidéo zay jerentsika eto dia haingony satria araka ny lazain'ny mystika izay vahiny teo aloha teo hoe maro dia maro ny mpikambana ao anatin'izany association Ariary izay no hoe cinéaste fa misy ihany koa mpanao zavakanto hafa ary ny tetikasany zareo dia tsy any amin'ny resaka cinéma ihany fa mitodika any amin'ny rehefa resaka hoe haikanto zany dia misy anareo avokoa fa araka lazaiko teo hoe na miova ary ny olona ny resaka mitohy foana nareo ve zany le haikanto ambany gorodona? Tsy tena hoe haikanto ambany gorodona. Loatra matrakazy, tsy teo any amin'le malaza be. Ny tena tianay atao le olona le ankizy vao misandratra no atosikay satria tsy ny olona rehetra ny afaka mahita an'izany colisée ao amin'izany na tsamandry izany karana voalohany. Dia ny fahatsapany koa hoe za zao tena 10 taona zay tao anatin'ny kanto. 13 taona dia efa nanomboka ny asa tao anatin'ny kanto tsy nitohanany ray aman-dreniko. Donc 10 taona tena hoe parcours du combattant. Dia ny antony nanoronany an'ilay association hoe evitena ny ankizy manaraka mba tsy tratran'izay 10 taona zay vao mahita toerana ho anazy fa afaka manao zavatra tsara na dia tsy dia tena be expérience ary tamin'izany 10 taona zany ary mbola nisy ny occasion sy ny opportunité ohatry ny hoe atelier gratuit sy ohatr'izany fa tsy mahita an'izany intsony amin'izao dia manosika be anay hoe andao anao zavatra ho an'ny tanora. Araka le fantenen'ny mystika teo zao hoe initiative anasy ny vadiko zao le kolotsaina anaty elakelan-trano zavatra dala be io fa ny andiany voalohany herinandro nanaovanay anazy natsapy zay hoe mibandy teo amin'ny tanànanay ao 67 milozan'ny Facebook dia manao selfie dia izay vita fa dia avy eo nisy olona koa tonga dia nividiny zareo nalainy comme ça ny tany fanaovana basket dia tsisy terrain intsony ny tanora dia tsy tafy ty fa andaontsika anao zavatra dia rehefa tsy omeny toerantsika ho an'ny tanora dia andao ny elakelan-trano ny raisana dia koa hoe tsy ny olona rehetra no mandeha any amin'le toerana ara-kolotsaina dia mila ampahafantarina aloha le olona hoe misy le zavatra ara-kolotsaina dia lasa curieux izy avy eo mandeha karazan-toerana ohatra hoe aty amin'ny zara zao mila afantarina hoe misy ange le zavatra izay vao mandeha ho azy le izy dia nanaovanay ny elakelan-trano dia isy moa cinéaste za manao karazana art be dia be dia natsona ny namana dia sava be io izy izany dia natsonay ny olona manana talenta teo amin'ilay toerana tsy le hoe manao récitation sy ohatr'izany fa tena hoe te ampiseho izy hoe za te hanao zavatra fa za tsy nanana anjara sehatra ho aho dia ohatran'izay foana ny ataonay hatreto tsy voatsery kolotsaina anaty elakelan-trano ihany fa na lafin'ny cinéma marobe manana hevitra fa le manatanteraka no tsisy sy le enti-manana ara-pitaovana dia rehefa mifanampinampy eo dia mahavita zavatra be dia be mihitsy. Ao amin'ilay cinéma zay ny janonantsika misy an'ilay tetikasa hoe REC
izay nareo no mamolavola azy eo amin'ny association Ariary. Raha afaka tantaraina momba an'izay REC zay. REC na résidence d'écriture cinématographique. Hetsika karakarainay sy ny association Ariarta sy ny association Asasary. Izy io matsapy zay hoe lesika indrindra resaka cinéma, naiza naiza resaka fanoratana satria maika andeha anatotosa aingana dia azo vola aingana. Nefany rehefa tsara nefa bazan'le izy dia afaka mandeha lavitra kokoa amin'le hoe hivarotra CD etsy amoron-dalana sy andefa kely etsy amin'ny REC fa misokatra be ny lalana any amin'ny international rehefa tsara ny soratra ataonao. Dia zay ny antondrian'le REC. Maro be ny olona amin'ny association Asasary sy ny Ariary nianatra tany ivelany momba ny resaka cinéma dia izahana izy hoe ohatry ny ahoana ny fomba fanoratana film, fiction sy documentaire amin'ny norme internationale. Dia REC mbola processus voalohany ty ataontsika ty fa isy anankitelo le izy. Le résidence dia hoe mihidy amina toerana anankiray lavitra ny ville, lavitra ny fianakaviana, lavitra ny fitadiavam-bola dia mifantoka amin'ny resaka fanoratana fotsiny, etoana ny sakafo, etoana ny trano dia nenao zany ny ataonao manoratra. Olona fahatenanareo anatin'izay dia manao le fifatena satria national hoy ianao le izy. Zany olona ny soratra anarana tsy voatery eto Antananarivo ihany fa naiza naiza misy azy eto Madagasikara fa le fifatenanareo azy ireo dia olona firy. Amin'ity andiany voalohany ity 20 aloha ny antsonay. Dia manerana Madagasikara raha ohatra ka ivelana Antananarivo dia etoanay firehanareo miverina sy mody mba analana fahasahiranana dia tsy voatery hoe tena efa projet abouti fa na manana hevitra fotsiny ary ianao tsy voatery mpanao cinéma koa ianao fa tena hoe vonina ny anao an'iny fanoratana anao iny hatramin'ny farany. Dia amin'ny faran'le processus ny REC rehefa tapitra ny 3 sessions dia iona amina producteurs internationaux dia amidy amin'ireo olona ireo amin'izay ny projet dia les producteurs ny safidy avy eo hoe ty mety amiko alao fa hiaraka hanao an'ity tsika dia afriny eo ny faharetan'le fijanona an'le olona le REC mihitsy. Ny REC ty 3 jours le 7, 10 sy 11 juin. Roa andro aloha amin'ity. Ny 7 misokatra ho an'ny olon-drehetra zay te hijery an'izany hoe ohatrohatra inona mahasamihafa ny cinéma commande ohatra sy ny cinéma de création, ohatry ny ahoana ny fiatomboana fanoratana, ohatry ny ahoana ny karazana film mivoaka amin'izany résidence zany satria misy film anankiroa ho projetenay ao amin'ny Institut Français. Dia ny 2 jours aorianan'io izay ho an'le 20 résidents ihany manomboka manoratra amin'izay izy. Dia avy eo izy 3 jours hafa ankoatran'ity juin ty dia izy 3 semaines tsakijadona mihitsiny aorianan'io 2e session io. Le 20 résidents foana io. Le 20 résidents fa mety misy mihitsany eny an-dalana satria izay le sélection naturelle rehefa tonga saina izy hoe mazana beka ty cinéma ty fa tsy solution de facilité dia mety hihitsany izy ohatr'izany mihitsiny amin'ny résidence. Dia ampiseho zany izay hoe misy valeur ny cinéma fa tsy hoe manana DSLR kely dia reto misy akama dia andaontsika hanao film kely etsy dia andao amidy. Tsy antsontsika izao fa tena hoe mametraka structure professionnalisante misokatra amin'ny international. Fa ny fomba ny fahatenanareo le 20 résidents mihitsy iverena kely hoe les critères zany le fepetra takinareo anazy 20 reo rehefa tafiditra ao mantsy reo dia mety hanala amin'izay nareo fa teto aloha voalohany indrindra nanao fiche d'inscription zay dia ao anatin'iny misy hoe efa nanao film sa tsy mbola, inona le hevitranao, inona mahatonga ny hoe film mety amin'ny projet anao io fa tsy hoe dessin animé, clip na bande dessinée na hira fa tena hoe tsy maintsy film io zavatra io dia inona manosika anao te hanao film. Dia amin'ny alalana entretien le izy antaninay tsara mihitsy hoe fa maninona dia rehefa tena convaincu izay misy comité avy any amin'ny association Ariarta sy Asasary izay rehefa zatra manao film amin'ny international no mahita hoe ty olona ty tena je le défends dia tena alao fa atositsika ty olona ty. Misy karazana jury kely.
eny ary mankasitraka anao a dia toizantsika hatrany izay resaka izay a na ny momba ny raika na ny momba ny association Ariara fa hijery sary indray aloha tsika zao vidéo avy eo amin'izareo ao ihany. Pidinary manao an'izao rehevo mihinan-kanina. Sake. Hita fa saka manao an'izany. Saka kely. Efa saka ihany Ihany zany. zany. Ary inona ary manao an'izao rehevo mihinan-kanina? Kisoa zany e zavatra mora kely ny an'la. Hita fa manao Tonga dia sarosarotra ireny mihitsy fa tsy. Ary fanjay ary. Dozy aloha. Vao mainka alisy. Efa sao le sarosarotry. Ary biby nanjay ary manao an'izao rehevo avy mikaka. Alika. Marina. Eto isiko ny farany rado. Tsy maresy any anay. Iza ho entin'ny laisany eo fotaka mbola miray miady. Hitany tanalana lady andro andeha. Sy favori dia ilesy fota. Tirire miandu we gorongino miandu tiriri we miandu anu hi kerangeti mailal anu hi kesugoti mailal anu hi kerangeti mailal Tanaty fahazazana mbola miainao anatin'ny ala sy ny zava-maniry, ny biby izay fiainana tany androany. Zao te hanao film. Ohatrany ahoana ny rehefa manao film? Film ino? Za te hanao film, inona ny atao? Fred izy ty zao. Toetrano resantsika miaraka amin'izareo amin'ny association Ariara Clapboard
Sleeping Pop ihany miaraka amintsika aloha zao satria tohizana kely eo amin'le raika zay zany hoe résidence izy io fiofanana momba an'izay resaka cinéma zay roapolo eo zareo no entina miofana manerana ny nosy no nanaovana ny fifantenana dia efa misy mpampiofana mihitsy efa misy tena hoe formateur international sa manao anazy manao aloha zany formateur ao anatin'io. Partage d'expérience. C'est coco. Sartre be ny teny hoe formateur satria tsy afaka manao formation en 2 jours zany. Fa partage d'expérience hoe misy olona ao efa nanao film anaty résidence dia izary izy ohatra ny ahoana amin'ny processus ny ohatra hoe zao tato amin'ny Art Galerie nisy an'ilay atelier vidéo créatif. C'était hiditra tamin'izay maso niditra daholo dia nazavaina tao anatin'io atelier io teo amin'ny 25 séance ana 2-3 heures teo le izy hoe ohatra ny ahoana ny écriture dia ohatra ny ahoana ny dépouillement dia avy eo miditra any amin'ny tournage post production dia avy eo vita le film fini le déambulation projetena amin'ny 7 juin io dia tena nampianatra be mihitsy hoe ohatran'izay partage d'expérience kokoa le izy hoe za mahay an'ity dia atoroko anareo ty dia raccourci mba tsy démerde be entre guillemets amin'ny fiainana. Ataontsika hoe nanao manana izay hoe initiative zany ny association Ariary hoe mba hampisondrotra le talenta ny bandy kely sy ny sipa kely any amin'ny quartier hampiseho ihany koa ny kanto malagasy ampivoatra ny kanto malagasy. Efa nisy ihany fotoana nijoroanareo raha ny resaky fitantara raha nanaraka amin'ny fandarana teto tsika aiza ho aiza zao zay inona ny vokatra tena hoe azo tsapain-tanana hatreto zany. Ny vokatra tena azo tsapain-tanana dia efa manomboka misy envergure zay rehefa mitaky zavatra. Ohatra hoe rehefa manao film tsy vola mivoaka amin'ny pochinao fa tsy maintsy anao démarche anao demande financement que ce soit écriture, post-production, tournage. Dia arak'izay koa hoe natsapa koa zay hoe zay zao ohatra manana vokatra dia misy olona mitondra anazy any tsy manana ny accornay izy dia alefany any an-dafy le izy dia azahoany vola any dia heritaona aty ariny zay mahita an'le izy. Azo atao hoe halatra zany zavatra zany. Amin'ny association anay afaka miteny amin'izay zay satria raha ataony amina bandy ato dia bandy ato le izy dia sarotsarotra be mihitsy le irevendiquer an'le izy fa memezany fotsiny. Fa raha ohatra ka association légale tena afaka mitory tsara aminazy amin'izay zay dia zavatra maro be ohatr'izany tsy amin'ny cinéma ihany fa tena hoe amin'ny resaka kolontsaina rehetra mihitsy. Ohatra hoe zay zao afaka revendiquer amina resaka hoe piratage koa amin'ny resaka mozika satria légal tsara dia tsy hoe mirevendiquer dia menimenina eo fa tena miproposer solution dia inona ny zavatra azo atao mavezatra kokoa zany ny poids-nay rehefa misy zavatra tokony hoe revendiquer. Fa resaka cinéma le niteneninao teo fotsiny no anano kely mety misy ihany zao mety misy le nanao court métrage ankizy mety lehilahy mety vehivavy fa nanao court métrage reny ahoana maro moa zany ny fiarovana azy reny sa tsy maintsy hiditra anatina fikambanana ohatr'izao ve sa hoe ohatra ny mozika zao misy ny omda raha eto Madagasikara dia ahoana sy ahoana raha ny tokony ho izy dia efa eny ihany ny fandehantia sary tamin'izany fotoana sy raha ny tokony ho izy anjara asan'ny omda le izy fa efa nisotomin'ny Omasy moa dia lasa ao amin'ny Omasy le izy amin'izao dia ny any Frantsa ohatra ny CNC sotr'izany arakaraka le pays de production le izy. Fa matoa ianao ny laza an'le hoe misy le izy ho antsika eto zany hoe mbola tsy voaharo tsara zany ny tsy maintsy misy fikambanana ohatr'izay tsy maintsy misy ny manangana poignée kely mihitsy zany hiady amina na manangana fikambanana na misoratra any an-dafy dia le olona any an-dafy no mihetsika fa raha ny eto Madagasikara tsy hihetsika zany mihitsy izy. Dia ny fomba hiprotégena anazy rehefa manome ohatra le film amina festival dia sy mbaina soratra iny hoe ceci est un film pour le festival zao de cette année fa dia zay iny ihany ny afaka ampiasainy dia amin'izay raha ampiasaina any amin'ny toeran-kafa le izy dia hita soratra be hoe ty festival ty ohatra ny namoaka an'le izy. Dia ohatran'izany koa hoe fomba fiarovana koa
tena fady faran'izay fady no mandefa ny film en totalité raha tsy hoe nisy contrat na droit de diffusion le izy hoe raha te ho rentabilisena zany le film amina internet aloha tena tonga de hoe papay volamena raha alefanao amin'ny internet tsisy festival indray tsony mihitsiny ianao amin'ny chaîne télé ça dépend ny contrat de diffusion anao satria ohatra zao TV5 Monde zao miezaka be mandefa film malagasy de misy contrat mihitsiny le izy de io zao tiako ampianarina koa hoe za zany fa en milieu en cinéma hoe rehefa mandefa œuvre ianao cinématographique any amin'ny télé en fait c'est la télé no mandoa vola de io par minute ohatra hoe zao hoe ny any amin'ny TV5 Monde 100 € la minute donc raha mandefa film 26 minutes 26 minutes fois 100 €, 56 minutes, ohatran'izany fomba fidiram-bola amin'ny cinéma fa tsy voatery hoe andeha hivarotra CD etsy na hivarotra CD na anao etsy amin'ny raiky sakely ohatr'izao ankoatran'le hoe ilaina le salle de cinéma mba hiconsommen'ny olona de solution amin'le resaka piratage koa rehefa mikonsoma ary amin'le salle de cinéma de bonne qualité sonore et image ny olona kamo be izy hijery an'iny etsy amin'ny télé kely atsatrano satria ao an-trano ianao mbola hivezivezy misy manary-po etsy misy kopakafo etsy tsy ao anatina condition na fijerevana cinéma mihitsiny reny olona na vondron'olona le mivarotra an'le CD voatoninao foana moa le izy le mivarotra an'le CD izy mandefa film kely etsy amin'ny raiky zave zany tsy ao anatin'le olona mba afaka miditra ao amin'ny ariary tena ao anatiny mihitsiny misokatra be zay rehefa mitovy ny objectif anay de le izy koa tiana hoe plateforme d'échange ny ariary fa tsy hoe izahay no manana marina mety diso koa izahay fa izahay miezaka manana vision lavitra be tsy mijery an'le etsy Analakely fotsiny zay na etsy Ambojatofo fa hoe zany tsy hanao an'ireny mihitsy ny vokatra vao aminareo hoe zany tsy maintsy any amin'ny festival any andafy no hita tsy maintsy amina fahitalavitra bon tsy fahitalavitra moa zany fa iny tsy maintsy hoe ho exportena rovinina zay vao anantona an'le mpijery eto Madagasikara zay vao anantona kokoa an'le mpanjifa an'ireny CD ireny mety nareo eny ampianatra en fait zay efa manantona tsy mivarotra zay aloha tena hatreto tsy eritreritra hivarotra CD satria ça en vaut pas la peine le izy sady tena hoe manimba an'le film araka le teneniko teo hoe hijery an'iny amin'ny écran kely ny baffle mety tsy sava hafa mihitsy ny ange reto zany mijery salle de cinéma condition cinéma zany ao amin'ny FM gratuit ny cinéma isaky ny larobia sabotsy fa tsy de misy olona ao nefa condition cinéma zany tena ivavahana be gaga be ny olona nahita an'le tetsa tamin'ny lundi de Pâques iny le be olona be hoe ary ny malagasy kay tia cinéma fa miafy amin'le condition ratsy kely fa zay miezaka manantona ny olona zay na tonga anay hoe amin'ny festival elakelan-trano kolotsaina anaty elakelan-trano isaky ny hariva tsy maintsy misy projection an'ireo film izay tsy hitanao any anaty CD sy ohatr'izany ireo gratuitement le izy miezaka be zay hoe tsy ny vola koa ny atao mandeha aloha fa hoe na de mame 100 € ohatra ny TV5 Monde de omena gratuitement satria mila accessible amin'ny olona le izy de ohatran'io amin'ny raiky io zao amin'ny 7 juin gratuit le izy en plus ao amin'ny salle de cinéma ny FM de très bonnes conditions de tena hoe manentana hoe film malagasy ireo de c'est gratuit donc tongava misotranao mankasitraka anao de jery vidéo atrantsika zay moa no isan'ny mahafinaritra atao anatin'ny fandarana ihany koa vidéo avy amin'ny ariary court métrage zay tena jerentsika avy eo tsika mihaona indray mamaraparana resaka
mihetsika eo lahy. Nenyo. Efa hoe. Patena gato mety pai. Miaramila frantsay tamin'izany fotoana izany a tena tsy tafiditra tany anatin'ny raketa. Nasindry le rony parazita le raketa dia tonga dia ripaka daholo. Reny mantsy no azo lazaina fa tena sakafon'ny omby sy sakafon'ny olombelona tany. Dia ripaka ny omby, ripaka ihany koa ny olombelona, dia anisan'ny ripaka tany rapainay sy rapofinay. Des accords signés par eux le 2 avril 1760. En conséquence, et à compter de la date de la présente déclaration, la République malgache accède à l'indépendance. Et assure les droits et prérogatives qui y sont attachés, en même temps que les responsabilités qui en découlent. Dia manao fakasitrahana ny izary galeria Passan'ny Malo izay nandray ny fandarana tamin'ity androany ity, afaka nionana, afaka niresadresahana tamin'izareo avy eo amin'ny association Ariara ihany koa. Efa maraparina fandarana tsika matombo teny an'izay dia tsara mafisina ihany momba an'ilay tetikasa hoe REC. REC, résidence d'écriture cinématographique, 1er juin à 18h, ny farany candidature. Fa eny raha ohatra ka tena izay ianao vao naheno anay dia andramo alefa ihany ao amin'ny page Facebook REC Madagascar Project, ny fiche d'inscription. Tsy voatery cinéaste ianao fa rehefa manana hevitra fotsiny hoe andeha hanao film, cinéma dia tongava foana. Dia maimaimpoana ny fifandraisana anjara ny any faritany sy ny eto Antananarivo. Ny any faritany no tena omenay lalana kokoa satria ny eto Antananarivo tena efa zatra mahita zavatra ohatran'izao. Dia tsara tonona ihany le andro anaovana le formation mba hiomanana zareo raha toa na dia efa taran'izay 1er juin zay ary mbola afaka mandefa le CV sy ny sisa zany satria tsika zao efa alina 1er juin vao mahita ny fandarana fa mba hiomanana mialoha handaminana programme raha miasa sy ny sisa dia aloha tenenina ihany ny fandaram-potoana. Ny 7 juin manomboka amin'ny valo sasany maraina ao amin'ny librairie Millefeuille Etsabehoririka misy présentation voalohany an'le projet afaka hidiran'ny olona rehetra. Ny après-midi amin'ny 2 ao amin'ny Institut Français mbola misy resaka manodidina ny zavatra ilaina momba ny cinéma, projection an-jaka kely, film documentaire sy déambulation, film fiction izay mivoaka tao anatina processus-na résidence. Ny 10 sy 11 juin ilay résidence izany hoe hihidy ary amina toerana anankiray le olona 20 vao fantana ka hanoratra manomboka manoratra. Izany hoe mila manaraka tsara ianao satria mety misy olona hitsana amin'ity session voalohany ity, izany hoe mety hisy toerana amin'ny session faharoa fa arao izay ao amin'ilay pejin'ny association Ariart sy ny REC Mada Project. Mankasitraka ny Sleeping Pop misy tika niaraka taminay teto amin'ny clapboard tsy farany eto ny fandarana akory fa mbola misy sary ho jerentsika rehefa eo fa
nafinaritra ny resaka ataoko hoe nisy adievitra kely nisy hevitra nitranga ihany teto sy eno aleo mena fotoana nareo mba namafy tsara ny fijoroana sy ny ady mbola ataony zany hoe association Ariara zany sy ny tanjona ny tanjona anay tena hoe ianareo manana zavatra ara-kolotsaina zany tsy mozika fotsiny zany kolotsaina fomba fiakanjo fomba fandeha peinture film slam bande dessinée tanora ianao raha manana projet antony ihany aloha zay raha ohatra ka mila fanampiana fa hiezaky ny anome conseil na dia kely fotsiny ary hoe ary mandeha raha ohatra ka zao satria raha tsisy an'izay olona zay manampy amin'ny fiainana tsy sarotra be mihitsy ny voana satria tsika nge eto Madagasikara enjana be ny fiainana eto dia zay ny antom-pisinay marina hoe association anabandy akamy zay tamin'ny voalohany fa efa matoa zay niditra nandroso hoe association ara-panjakana tena hoe hitsangana amin'izay zay hanao zavatra lehibe sy mavesatra kokoa dia raha te ahitanay dia mety tsy voatery hitanareo eny an-dalana eny zay fa ny pejinay eo amin'ny Facebook association Ariarte Madagascar dia ao tsika miresaka misaotra betsaka dia mifanome fotoana amintsika mpijery amin'ny herin'ny toy izao indray mbola misy sary mbola misy vidéo hojerentsika zao fa ho elavelany ny orona tsara metsika malagasy film tompoko Marufiske, Nagana, Benatire, Mayente, Natemigene, Milana, Yapechuke, Mayente, Wigurubeye, Lasano, Tale, Taninja. Tena moa premier amin'ny herinandroany premier amin'ny herinandroany premier amin'ny herinandroany dia mazoto tsara amin'ny retraite fiainasika tany atonotony ihany tonotony misy karama dia tsisy karama dia alohantsika nandehandeha fa tsy maintsy mikarama zany tany nene maty tombo folo 2010 rabanay maty farany taona décembre 2010 tamin'izay 20 taona dia zay le mahatonga anao hoe rehefa ohatran'io le fampitondrana dia mbola sany savoir zany le traite fa mbola mila miresaka zay ny le zay zany hoe tsy malaina any mihitsy tsy mampalaina ana mihitsy amianareo ny zavatra io fa le fomba fampitondrana sy le fampiresahana ato anatin'le tokantrano zany zay le tsy tiako aminanjy zay ny torohevitra ataoko an'la fa raha fa misy le ty le fiafiana miafy foana aloha na inona na inona dia mila miafy rehefa firy taona ty zao mbola tsy kivy amin'izany ihany na hoe kara ino za ty hoe mbola ho afitra ve sa tsy ho afitra indrindra anao mbola anao ane zao fa eo andalam-pandrosoana miezaka manomboka androany le traité 25 000 par jour dia njaka zany mandeha dia versement za tsy mila banga fa mila feno foana isanandro rehefa tsy mahay mihaza amin'io nareo dia efa tsy mahay mihaza intsony
lasan'olo tany etoye iremianao ivokon'olo lasan'olo tany etoye milanao ivokotany lasan'olo